ramatoa hitako vavao ny oloko le ramatoa. Hitako le ramatoa mivoaka teo. Hay, madama hono madama, nga hono madama ato mivavaka? Ie. Tsy naninona ve ianao? Tena tsy, tena miala tsiny fa tena naingako ny sipa. Tsapaiko le, tsisy niniana avy eo. Tena tsisy niniana ranadahy hozy a. Dia hoy izy hoe, le vao ny oloko izany tsy voakitikitika ireo a. Dia le izy izany tena hoy izy hoe tena, ary le satana izany hoa tsy tiany io zavatra io fa za izany a, tsy miala ao amin'izay manomboka eo fa tsy maintsy ao aho izany dia ao. Zay izany an fijoroana vavolombelona, zavatra réel le izy an, azo tsapain-tanana le izy an, zavatra nolalovako an, ary en plus n'izay tsy nisy mihitsy tato pasteur anakiray niteny niteny taminao hoe i Andry a, ianao an encadrer-ny etsy dia apetraka etsy fa zao ara za enjehan'ny inona moa enjehan'ny général any an, miandry etsy ny tomobile ny ao amin'ny présidence ao, miverina avy any zay sy ny namako miteny amin'ny pasteur izy, pasteur ianao zany tena efa hoe tena matahotra, pasteur ao ange le an. Vavaha fotsiny e. Hitanao? Ohatran'ny hoe le izy zany amiko le izy an. Hitanao ianao le tena le tezitra be le tena mananina be iny zany an. Tsy voatery mpanompon'Andriamanitra ianao hoe hay dia ahoana? Hay ve? Fa raha nareo no tamin'ny place tena ozy nareo hoe tena ohatran'ny tsy hivavaka intsony aho. Fa zao nataon'iny pasteur Isidore iny. Pasteur fa maninona nareo miverina ozy? Ao ange hoa pasteur le anona sady miaramila sy Mivavaha fotsiny dia lasa izy. Tena ohatran'ny hoe tena miala tsiny aho fa ohatran'ny hoe raha amin'ny maha olombelona tezitra be ny tena hoe tena ohatran'ny tsy vakian'ilay pasteur aloha. Lasa moa izay sy ny namako. Zao ary aloha izany tsy tia vavaka. Dia mivavaka izay dia Jesosy atolory saina ho ahy hoe aiza ny lalanay. Dia vao nivoaka izay dia hoe mbola reo ihany ilay izy. Andao rangahy rana ny tenin'ny pasteur. Dia lasa dia nihodina tany izay dia lamina soamatsara. Tonga izy ampitson'iny nanontany anah. Nanao ahoana ilay izy teo ny lamina? Lamina hoa pasteur. Dia izay zavatra rehetra rehetra izay an. Sahako mijoro vavolombelona amin'izany. Ary io zavatra io andeha lavitra be. Fa hozy aho hoe aza misangisangy amin'ity reto a! Ity vao ny olona ity zany tena tsy resy lahatra aho e! Dia hiditra amin'izay ahako hoe fa iza marina moa za? Dia inona moa no nataoko? Somary lavalava kely fa ezahako fehezina fa tsy maninona. Zahako hiandry izany dia rehefa hiandry ahako aho dia samy hafa be a ianao sy za, izany hoe ianao izao milaza mpivavaka, Za zao tamin'ny mbola kely aho vao teraka mama vao teraka mihitsy aho dia natolotra ho an'i Losifera. Fa ianao an, ianao lehibe io malala an'Andriamanitra io, ndana ange manolo-tena ho an'i Losifera e. Fa sarotra be ny elanao io. Nenay ange izay ange tsy nahalala ny natolotra e. Mora afaka izay aty aoriana e. Fa ianao io a, ianao malala io a. Efa fantatra hoe kisoa io. Ianao ange efa malala e. Aza miditra. Efa fantatra hoe ratsy io, aza miditra. Fa ianao io le efa tena malala io an tafiditra ao. Tena fantako daholo ny technique satanique. Ta tsy afaka amin'izany ianao e. Na ho aiza ianao na ho aiza, tsy afaka amin'io. Zavatra tiako tenenina hoe, za tena mahita hoe vao kely be le vao teraka iny mihitsy dia izao mantsy no nataon'i dadanay. Mipetrapetraka eo izany dadanay dia hozy izy, aiza ary ny toerana mampalaza anah aty e? Dia hozy amin'izay iny le maty moa le olona anankiray iny fa za tsy hiteny hoe iza. Any Madirovalo misy ombiasy tena henjana be, hampalaza anao. Tsika, ndao ary ho any e! Dia voka neuf mois mama, sept mois mamanay, ah dia lasa ry zareo nankany. Dia izao nataon'ilay ombiasy tao, i Adamalandy ny anarany. Omeo anah io zanakao io fa ilaiko io. Vao teraka io dia atero aty, dia ataoko ny mampalaza anao. Ka ilay tomany. Dia avy eo moa izany an. Teraka. Niverina avy any moa dadanay, dia izaho moa izany efa teraka. Vao teraka izany an, dia izy niditra tao amin'ilay salle. Vao teraka eo tsy minono ohatry ny olona tsy natao inona, fa vao teraka eo, satria natao césarienne, tonga dia nibongosina, dia noentina nankany Madirovalo an. Dia moa amin'ny androko ireny mbola misy dian'ny zavatra ireny. Tsy haiko daholo moa izany izay nataon'ilay anona tao. Automatique mamanay moa taitra ko. Lasa adala. Satria tsy hitany ilay zanany. Dia jusqu'à maintenant izany izy mbola ohatr'izay. Dia avy eo moa napetraka tany amin'ny rahavavy ny mamanay. Dia izy moa no nataoko mama. Miverina avy any dia nitezaina. Tsy mba mihinan-kanina ohatry ny olona. Tsy mba milalao kapsily ohatry ny zazakely. Aza gaga rehefa un jour mahita anah hoe, oay ty Andry io toa ohatry ny zazakely. Za mihitsy izany satria tsy nandalo aho. Dia jerevako aho hoe, miha mandeha be izany taonako izany dia miha miha ohatry ny miha mi-avancer be izany ny saiko hoe, mipetrapetraka aho eo an-tokotany à l'âge de un an et demi. Dia misy vitsika ireny mandalo dia hoy izy hoe, oay! Hoy hoy izany kely an! Dia mijanona ilay vitsika dia miteny, ka zao ange ka! Ohatry ahoana koa ary? Dia nofafako ny masoko. Dia lasa manketsy dia mijery an'ilay akoho indray aho. Dia miteny dia miteny aho, ity izao tsara mihitsy ity hoe izao raha hohanina. Ha aza hohanina izay! Miteny izany ilay akoho, fa ahoana ary aza ohatran'ny tsy normal ange izany e! Lasa indray manketsy dia jerevako ohatran'ny hoe lavaka bibilava ity izy hoe raha izao ary moa misy bibilava efatra na telo mivoaka eo dia ireto ary izay hozy. Dia hoy izy hoe hafahafa izany e! Dia lasa izany aho mandeha mivoaka any. Dia ny olona moa mihinam-bary, dia izaho tsy mihinana. Dia deux ans amin'izay tonga dia efa classe de huitième. Dix ans tonga dia efa nanala bac. Dix-sept ans izany afaka médecine. Izany hoe ilay devoly izany tanjony an, any amin'ilay médecine. Dia hoy izy izany ilay anona hoe, ianao eo dokotera, ndany ianao manao stage aloha any Toliary, any Beraketa. Zay, lasa izany aho, nankany Toliary aho nanao stage. Vita ny stage-ko. Dia nahazo trois jours aho, séjour. Zaho handehandeha fa mbola tsy hody. Dia lasa nandehandeha tany. Tsy fantako hoe ho aiza aho fa mandeha. Za moa mitsingevana rehefa mandeha. Eny amin'ny, zay vao nahita ny tampon'Orombe va nahita nareo? Ny Orombe iny. Adiny iray sasany nangalako Orombe sy Beraketa izany. Mandeha tongotra. Tonga any amin'ilay Orombe aho. Dia misy ombiasa le le plus fort izy izany e, ombiasa be mihitsy izy io. Ndeha ho avy izay ity anarany. Tonga dia hozy izy, ianao mihitsy no niandrasako. Za tena moa mbola tsy lamboto e. Fa ataoko mihitsy le geste-ko fa tsy maninona. Tsy lambo, dia hozy ahako, fa niandrasana ahoana e? Ianao mihitsy no niandrasako, ianao ho'a ity andrasako hampiteraka ity valiko e. Ahoana koa izany fitenina, tonga dia miteny eny nareo normal fa tsy haiko izany fiteninareo izany. Ianao izany niandrasako hozy izy hampiteraka an'ity vadiko ity. Dia efa fahamoana ny fandehan'izany vadinareo izany, midira ianao hozy hatrany, fa vao mi-pénètre ianao izany an, na ianao ary na mpivavaka ary ianao mi-pénètre anaty toerana misy douane na toerana misy anona rehefa tsy feno Fanahy Masina dia égal possédé, izany hoe tsy midikiditra amin'ireny mihitsy izany tsika e, afa-tsy ny efa ny olona natokana ho an'izay hoe mpanao délivrance sy ny rehetra rehetra, fa ianao raha mbola tsy feno Fanahy Masina mihitsy aza mitetateta hoe metra-tanana amin'ny marary dia ho sitrana, za koa izany ange raha nanana douane eo, attention. Mila mila fahendrena dia vao mi-pénètre moa ny tena ao anatin'ilay izy tonga dia possédé. Ahoana fandehany hoa? Hivadika eo izy tsy miteraka io fa ianao no iandrasako hampiteraka an'io. Dia ahoana moa ny nahalalanao an'ahy hoe ah za no mampiteraka an'io? Za hoa tsy mahay, tena moa mbola mitondra an'ilay nouveau testament kely ilay zaraina any am-pianarana ireny. Mbola nataoko teto ny an'ahy. Ianao izy rehefa tsy hampiteraka an'io an, dia hanokoko sikidy, tokoa io sikidinao an. Teny toko toko toko. Vita avy eo aho, za koa mba hanoka. Dia novaiko ilay baiboly, ilay fi ilay filazantsara kely iny. Dia nosokafako dia hoe aza manana andriamani-kafa fa izao ihany. Tonga dia hoe ario any iny hozy izy. Hay, dia natsipiko ohatr'izao satria may ilay anazy, dia natsipiko ohatr'izao ilay izy. Dia vao natsipiko ilay izy, dia dia nanaiky aho, ao fa ho ampiterahako io vadinao io aho. Dia hoe firy andro? Deux jours. Tsy olona tsy tsy quatorzième jour tsinontsinona dia izany deux jours hoa. Zay hozy izy dia natao ny dina mena vozo hoe ampiteraka hono ity ity zalahy ity fa raha tsy teraka ao anatin'ny deux jours ny vadiko a tapahana ny tendany. Dia lasa izy natory. Dia ilay vehivavy matory io dia izaho mipetraka eo amin'ny seza. Dia mandinika aho amin'ny maha olombelona ko. Ataoko ahoana moa izany izao ny hampiteraka. Dia efa nanana eritreritra ratsy ny tena e! Hoe atao ahoana ary ity izany? Teo aho izany dia hum! Za rangahy hoa tsy miasa saina amin'ity fa sokafako ilay kibony a! Dia safoiko in'enina. Isao tsara ilay chiffre teneniko eo. Safosafoiko in'enina ilay kibo. Dia dia mipetraka aho. Dia natory aho. Paika ny tamin'ny enina dia nifoha aho. Dia nanaitra an'ilay rangahy hoe, bevoka ny vadinao. Iray andro indray ilay izy fa tsy roa andro. Aiza hozy izy? Io an! Anisin'ny enina hoa za dia mivoaka io. Un, deux, trois, quatre, cinq, six. Mivoaka avy any ilay izy an, manao an'izao ny masony. Izao an, misy tandroka, misy elatra, misy rambo anankiroa. Tena nihidikidina teo an-trano. Dia hozy ilay rangahy, io no ilaiko io. Alefaso amin'izay hoa ilay zavatra nifanarahantsika satria izay mifanaraka omeny anah hono ny pouvoir-ny dia omeny omby be da be. Atairo amin'izay hoa ilay zavatra noteneninao e. Dia hoy izy moa izy taminah hoe andraso aloha kelikely fa mbola mandinika tsara an'ireto aho. Lasa amin'izay aho izany. Izaho aho rehefa ampifilafilanao dia aleo handeha. Vao mivoaka an'ilay trano aho dia maty ilay zaza nihitsana. Miverena hozy izy aloha verena fa omeko e. Dia niverina indray dia vao nitotona ohatr'izao dia velona indray ilay izy. Alefaso ilay pouvoir fa inona ity e. Dia lasa izany aho naka, ndao hozy izy ary entiko eto amin'ilay vato nareo. Misy dikany ireny tsangambato ireny, manao triangle ohatr'izao, carré, rond, mbola ho hazavaiko eo. Dia nampandohalihany aho, tena ataony ohatr'izao ny tanany anaky folo. Misy liona mihazakazaka be izany tonga dia tsy hita. Misy bibilava be izany. Be da be karazana biby be da be mihazakazaka ohatr'izao izany amin'ilay tanana io. Dia avy eo izy maty. Dia hoy izahay hoe, tsy inona koa ny dikan'izany, zavatra tsisy dikany e. Aa, za handeha aho fa tsy tiako ohatry ny manadala anareo, na omby aza tsy hitako akory. Za izany tsy mahalala hoe fa misy pouvoir. Lasa amin'izay, zazakely aza ampijerena Dragon Ball Z a! Dia lasa amin'izay nandeha. Dia za zany tia mijerijery an'izy io taloha. Hoe misy pouvoir Dragon Ball Z, inona. Dia za eny an-dalana mibaby kitapo satria za rehefa mandeha dia tia miteniteny. Raha mba za ho asehony ohatran'ireny Dragon Ball Z ireny e. Na za zao mikipy kely fotsiny dia tonga any e. Tiako be mihitsy. Dia mba hanandrana aloha zany, za tsy mahalala hoe misy ho any amin'ny HCR. Tsy aiza koa aza itony, hay za efa ao. Dia gaga be aho, wa dia ohatran'ny efa ato sahady aho zany. Dia tonga moa dia urgent be, haingankaingana fa mila anona ato fa manao garde isika androany, ampidiro ny taratasy isika dia natsofoka ny taratasy dia manao garde aho dia mi-geste manko ny tena mbola stagiaire kely dia ilay mi-style be manao. Dokotera hozy izy ilay ramatoa, ahoana ry madama? Mba jereo kely ilay mararinay ato ry dokotera, fa maninona e? Ohatran'ny misy tumeur, tumeur mantsy ilay be loha be ireny. Aiza izany e? Io! Zaho jereko a! Safoina kely ohatr'izay dia mihena ilay loha, ndana mody. Dia lasa mody ilay olona. Hay, mba hafahafa kely koa iny dokotera iny izany. Maka atsy amin'ny ilany, izany hoe mahavita dix personnes an! Teo nanomboka nihinanana olona. Mahavita dix personnes dia hoentin'ilay esprit amin'izay midina any amin'ny morgue. Tonga ao morgue ao an, misy vehivavy matory eo, maty. Vehivavy tsara tarehy kely izay. Hay, ndry avy eo aho dia maty. Za zany tia miteniteny. Ndry avy eo aho akia dia maty nefa ndry tsara tarehy kely sady lasa dia miarina amin'ny faty sady miteny. Ndry, fa ary toa miarina nareo an? Dia hoy izy, ka ianao izy mampiarina anay. Fa inona anareo aza, ianao ange no lehibe izao e! Lehibe amin'ny inona e? Ianao no lehibe anay. Sady izay hozy izy no namono tena mihitsy izay hozy izy fa le le lehilahy hozy tsy mety hiaraka aminay dia dia moa tsy teneniko ny teny fa zavatra ratsy be. Namonoany tena izany zavatra ratsy be. Matesa amin'izay hoa dia sady nikapoka be dia nitsindronina hitana ity moa izany fa ho tapahana ity rehefa avy eo. Iny hoho iny izany aletika eo amin'ny clairvoyant any eo. Dia ahodina, dia tazomina ny lohany, dia trohana amin'izay. Te lany ilay atidoha be an'iny dia mifikina ohatr'izany ny lohany. Izao a, ity zavatra teneniko ity a, tsy tonga ny demain matin dia hitantara hitantara be ihany fa ho anareo ihany aloha ilay izy. Sao dia hoe zanakay very tamin'izany, ny havanay maty tamin'izany. Spirituel ilay zavatra. Aoka tsisy hanana zavatra ratsiratsy eo. Tsy hijoro intsony mantsy raha vao manao an'izany. Dia vita ilay izy izany, dia hoentin'ilay esprit indray ianao miakatra any ambony any. Manasitrana indray ianao aloha, manasitrana be dia be. Midina indray ianao dia mihinana. Vita moa izany izay rehetra rehetra izay dia hoy izy, nisy faty amin'izay tao. Dia hoy izy, za rangahy ho'a tsy hihinana an'ity fa efa voky be aho izany.